Alleloia. De amin'ny fifaliana lehibe indray raha lasana babalala no amintsika amin'izao fotoanan'io zao a. Faly de faly indray ny tenako mihaona aminao eto androany a, anatin'izao fandarantsika vavaka fiambenana izay iarahanao amin'ny fandarana andramoka izao a, ny Aki radio a, ny mpikambana anatin'ny vavaka fiambenana sy anareo mpijery a, de ny gropy izay maharesy ny gropy vavaka fiambenana. De manana fiadanana tompo amintsika tsirairay avy ary faly de faly mahita anao eto a, tonga eto indray androany. Ary raha vao androany anao vao tonga eto dia te-hirabanao manokana mihitsy aho hoe arabaina fa dia nalahatr'Andriamanitra ny programanao ka tonga soamantsara eto ianao a. Ny ataontsika eto moa dia tsy inona fa hihaino tenin'Andriamanitra, hifampahirana amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra ka dia matoa fa mananapatra manokana omenanao Andriamanitra androany amin'ny alalan'izao fandarana izao ka dia maharitatra amin'ny farany a. Ary ihany koa aza raisina kisendrasendra izao zavatra lalovanao izao a, fa izaho mino fa voalahatr'Andriamanitra hatramin'ny Ejipiriany izany. Ka dia arabaina ianao a, dia maharitatra farany ary indray sasany mahery eo tsika niaraka eto a, hihaino hirintsika, hihaino vavakantsika, hihaino toritentsika, hihaino famelabelarana ny toritentsika, hivavaka ho an'ny firenena, izany rehetra izany ataontsika atory ka dia hotahian'ny tompony a, dia mahery hezatra any hatrany a. Aza misalasala mandray anjara anaty commentaire sy ny sisa fa hifampahery eto a isika, raisiny tahaka ny hifampan-keto ianao a, tsisy tombo sy ala antsika rehetra ity fandarana ity. Tahiry tompo koa tsika hifampan-keto, raha latojo niditra teto voalohany androany a, dia ho tahian'Andriamanitra koa ianao raha latojo a, ary ho ataon'Andriamanitra tahaka ny hoe Josoa mihitsy ianao a, dia hozy Andriamanitra hoe tsisy hajanona eo anoloanao a, dia ombanao izy amin'izay rehetra ataonao. Dia tena hoe zavatra rehetra ho ataon'ny tananao dia ho ambinina avokoa. Ho tahian'Andriamanitra anie raha latojo. Tahian Jesosy ihany koa ranabavy a Erikaraka, Ferana Rakoto, ranabavy lalahy, Misfita, Sandola, Mami, Marijo, Kodaleoni, Verselina, Zanary Ambony Valera, dia Razana Monika, Bertsava, Naela, Itody Raonso. Dia ao ihany koa artizanay de Madagasikara, lalahy zany Lina azafady, Tsiry Amboaramiel, ambadiky ny anaranareo misy anarana efa fiantsonareo daholo, Tsiry Amboaramiel, Nambinina, dia ao ihany koa ary Mamy Sirandry, alleloia, dia ao koa Erika, dia Emelovely, Fabiola Zanakandapa, Rantanila Marie Charline, Nadrasika Patitsy, Faliray Ritovo, tonga soa daholo isika tsirairay avy, Kadaka, Nirina Rodriguez, Yama, dia Amboarantsiky, alleloia, Nambintso, dia tonga soa Ranto Nambintso, Maniko, Samina, Kodanela, Mampionina, Agnès Mbolatina, ohatry ny efa hitako teto tsy voandroany akory a, Fintso, tahiny tompo ihany koa i Soameva, Mama Valtina, tahiny Jesosy tsika tsirairay avy. Faly be mahita anareo a, ary maharetatra amin'ny farany. Ary izaho matiko fa tsy ho verimaina akory a, izao fiaretatory ataontsika izao a, fa misy valiny lehibe tokoa ao ambadika izao ka dia tahiny Jesosy tsika tsirairay avy. Androany moa tsika dia araka amin'ny ekipantsika eto androany a, hivavaka fanombohana ranavavitsika Marina. Tadidinareo zaho manomboka androany a, Marina ny anarany a, fa ny anarany amin'ny Facebook a Zanary Ambony Valera. Dia ranavavy Marina nivavaka fanombohana androany isaorana azy izany. Amin'ny androany tsisy famitinana ozy fity a, dia rahampitso indray izany no misy a, dia hitondra ny tenin'Andriamanitra amintsika eto ranabavy Lina, artizanay de Madagasikara, ary hivavaka ho an'ny firenena ranabavitsika Erika. Ka dia matoka fa fampaherentsika amin'ity androany ity. Maharitatra amin'ny farany ary. Andao ary tsika hiditra avy hatrany amin'ny vavaka, metraka amin'ny fotoana ampelantanan'Andriamanitra. Andao ampandrosotsika ranabavitsika Marina na i Zanary Ambony Valera hivavaka ao an'ny fandaran'androany a, ametraka izany ampelantanan'Andriamanitra. Tahiny Jesosy ary a,
Ranabavy Marina, anao fitenenana. Ray-pahary sy mpanaovao ny zavatra rehetra. Ay ny fiainanay, miankohaka eto anatrehanao izahay, ary misaotra anao mbola tafahoana eto indray, manome voninahitra anao. Misaotra anao mandrakariva mbola nomenao hery, mba homeo anay lalandava ny fahasalamana, ary mba hahafao izahay amin'ny aretina rehetra mananontany sy amin'ny ratsy rehetra avery na hanalavitra anay aminao. Miaraka amin'ny fahasoavanao, manome toky izahay fa hampiasa mandrakariva ny herinay mba ho fanajana ny tiky nomenao anay rehetra sy ho an'ny voninahitran'Andriamanitra. Aingany izahay miara-mivavaketo mba ahay hifantoka amin'ny vavaka ataonay, hankininay aminao ny zavatra ataonay anio. Amen. Alleloia, mahafinaritra be a, ny vavaka mahafinaritra, le hira mahafinaritra, fohy a, fa matsiro a, sady mafonja. Misaotra betsaka Ranabavy Marina, dia tahiny tompany ianao a, tsy ny ankonanao a, ny aminao manontolo. Dia misaotra anao ny amin'ny fandraisana anjara fa zava-dehibe a ny fandraisana anjara izay nataonao teto a. Dia miotaza ny vokatry ny fanaovana asin'Andriamanitra, tsy ho very maina akory ireny a, fa hitan'Andriamanitra. Mankasitraka azy tsika, dia misaotra anareo ihany koa mankasitraka azy a, mampahery azy ny fankasitrahana izay atao tsika tsirairay avy. Izay mbola tsy narabaiko no arabaiko. Ranabavy Rodinina Aingoline Andrinasolo, Rahalahy Tirira Albenja, ao ihany koa Eliana. Dia tahiny tompo a isika rehetra. Ny filazana moa dia efa nilazaina tamintsika teo fa any amin'ny 25 ny volana marsa, eo anelany 5 ny volana marsa sy ny farany volana marsa isika no hanatanteraka an'ilay seminaire ho ataontsika, no ny antony a izay fiovana programma izay nisy eo amintsika moa zany. Dia ao ihany koa tsika dia hanomana ny Paska isika ao aorianan'izay. Dia ao aorianan'izay indray a dia hanomana vacances indray tsika. Alleloia. Fandraisan'Andriamanitra dia mitohy foana, mitohy foana. Raha tsy misy ny fiovana amin'ny sabata ao avy izao tsika hanatanteraka batisa. Alleloia. Dia raha tsisy koa ny fiovana dia amin'ny lahady izao koa tsika hanatanteraka batisa. Alleloia. Dia apetraksika ampitan-Andriamanitra daholo izany rehetrarehetra izany. Raha vavy ambony valera izy ny ambony valera zany fahafantaran'ny olona azy, fa Zanahary ambony valera ny anaran'ny kantiny a, fa afaka antsointsika hoe Marina izy manomboka androany, dia efa fantany hoe izy zany tenentsika izany. Alleloia. Dia izay no ho ataontsika hanomanomana an'izany rehetrarehetra izany tsika. Manentana anareo foana midira amin'ny ranon'ny batisa, midira amin'ny ranon'ny batisa fa efa akaiky Jesosy ry havana, akaiky Jesosy ary manao antso avy foana izay eto amin'ny fandaharana andramika izao, ny amin'ny tokony a hirosoantsika amin'ny ranon'ny batisa fa efa akaiky Jesosy. Midira amin'ny batisa ny fibebahana isika, fa izay mino tsy atao batisa no vonjena, fa izay tsy mety mino dia hoelohana. Izany hoe raha miteny ny tena hoe izay mino tsy atao batisa no vonjena, ary miteny izy hoe izay tsy mino kosa dia hoelohana. Dia izany hoe izay tsy mino tsy atao batisa, izay mino tsy atao batisa ho vonjena, izay tsy mino sy tsy atao batisa koa zany a dia hoelohana. Ka dia miteny nanao aho hoe ho any an-danitra isika, izany ny tanjontsika, dia ny ho any an-danitra dia andaontsika hiroso amin'ny ranon'ny batisa. Manentana anao izay. Ny batisa tsy voatery atao eto aminay, ny eto aminay fotsiny a, eto amintsika eto a, somary ohatrany hoe misatrisatra kokoa fanaovana batisa. Ny antony a
zay tsy manao batisa olona hoe te hirotsaka anaty rano fotsiny fa ny olona atao batisa eto de olona tena mibebaka miala amin'ny ratsy fanao a ditan'ireo lasa ohatran'ireo gropy ao amin'ny ankizy amin'ny gropy zay maharesy ireo zany hoe misy fampianarana mihitsy arahanareo a ny amin'ny tenin'Andriamanitra, ny amin'ny fahamarinana amin'ny tenin'Andriamanitra resy lahatra amindreo nareo vao atao batisa eto fa tsy hoe koa resy te hoe za koa ataovy fa tsika tsy manao kitoto aleloia araka ny tenin'ny Paoly hoe tsy manao kitoto tsika amin'ny tiazakazaka ty fa tena manao a ny zavatra tokony ho izy de tiako tenena zany hoe azo atao manao batisa anareo raha vonona ianareo a na teneno pasitera anareo hoe za hoe mba ataovy batisa amin'ny rano be de miromboka anaty rano mihitsy fa efa ho avy reto Jesosy a de tsy reraka izay manao antsoavo tsy reraka izay satria famonjena lalam-pamonjena ny batisa zao tsika eno hira de avy hatrany tsika ditra amin'ny tenin'Andriamanitra vao a hoentin'ny anabavintsika Lina na artizanay a de Madagasikara aleloia ndao ary eno finaritra tsika rehetrarehetra de rehefa eo a to de veno ao anaty toritentsika mifandraindray amin'ny toriteny ihany a ity raha ho ataontsika ity sady hira tianareo izy ity a de ndao ary a ataontsika avy hatrany mahereza tao
Alleloia. Isaoran'Andriamanitra zany izy zany a, dia isaorana antsika rehetrarehetrany koa nankafy niaraka taminay a teto. Dia avy hatrany ary isika dia hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra. Raha misy mbola tsy narabaiko fotsiny a, dia misy olona narabain-dranabavy Charline isaorana azy a, Jenila izy teo. Tonga soa rabavy Jenila ina, tonga soa ihany koa ianao a, dia maharita hatramin'ny farany. Izao ary hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra ary tsika, ranabavitsika Lina, alleloia, ary ty zanay be Madagasikara, araka ny teviko tamin'izareo samy manana anarana doromo tsika eto a, nareo a, dia hiditra avy amin'ny tenin'Andriamanitra isika, dia mino finaritra ary a, isika rehetrarehetra, fa indrindra zafin-dramanana tahian Jesosy tonga soa, dia mahereza daholo ary tsika tsirairay avy a, hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra ary tsika, dia rehefa avy eo ary ny tenin'Andriamanitra velona tiany a, tahaka ny mahazatra mamelabelatra ny tenin'Andriamanitra. Tahian Jesosy ary a ranabavy a Lina, izay tsy iza fa zanaky ranabavy Antanila Maria Charline, izy no hitorantsika ny tenin'Andriamanitra eto androany. Ndao ary a mino finaritra tsika rehetra, ranabavy Lina, anao ny fitenenana. Tahian Jesosy pastera dia tahian Jesosy sika mianakavy a, miaraka manaraka anay izao vavaka fiambenana izao. Dia raisiko fahasoavana lehibe ho mandrakariva ary havana malala ny mandray anjara indray a, amin'izao vavaka irantsika manao izao. Ka dia manasa antsika indray ary a, anokatra ny baibolitsika ao amin'ny ohabolana 7:20, andininy 4:20. Ohabolana 7:20, andininy 4:20. Rehefa miara-mahita dia vaky toy izao ny tenin'Andriamanitra manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy: anaka, atolory ahy ny fonao, ary aoka ny masonao ho faly mijery ny lalako. Misy laharana 4 kely eo amin'io lalako io a, dia afaka jerentsika etsy ambany etsy a, misy dikany ihany koa manao hoe: ary aoka ny masonao andinika ny lalako. Amen. Anaka, atolory ahy ny fonao, ary aoka ny masonao ho faly mijery ny lalako. Amen. Ny soramandry etsy ambony moa dia milaza hoe ohabolana ny amin'ny fahamarinana sy ny fitondran-tena ny endry. Tsika ry havana malala dia olombelona noforoan'Andriamanitra. Rehefa avy namorona ny zavatra rehetra izy a, dia namorona antsika olombelona. Araka ny teny dia nataony mitovy hevitra aminy isika. Izany hoe tena nametrahany ny fony, noforoniny tsy mba nataony kitotoa fa tena niangaliany tokoa, ary tena misy dikany sy mifampiankina daholo ny taova rehetrarehetra atao anatintsika. Dia anisan'izany a ny fo. Tena zava-dehibe amin'ny vatan'olombelona ny fo. Eto Andriamanitra dia milaza hoe fa anaka, atolory ahy ny fonao. Maninona Andriamanitra no mametraka ity didy ity ry havana, satria didy izao lazainy amintsika izao. Inona no antony a mety nahatonga azy nanao izany? Amin'Andriamanitra nahary azy an'izao tontolo izao, dia fantantsika ry havana malala fa olombelona. Olombelona nofamandra manana ny fahalemetsika. Dia fantany hoe olona mora miovaova, olona marefo, olona malemy, satria be loatra ny fakapanahy eto amin'ity fiainan'ny izao tontolo izao ity. Amin'ny olombelona nofamandrantsika tokoa dia marobe ny zavatra ilaintsika amin'ny fiainantsika, dia ohatra hoe tady asa, tady vola, tady fiara, tady trano, dia matetika ny fontsika ry havana mirona amin'ireny zavatra ireny dia manadino an'Andriamanitra. Fantany daholo izany rehetra izany, ary izay mihitsy no nametrahany an'izao didy izao mba hitandremantsika, satria araka ny teniny manao hoe any amin'izay toeran'ny harenareo no misy ny fonareo. Satria rehefa tena diso katsahantsika loatra ry havana malala ny haren'izao tontolo izao, ny trano,
fiara, ny fahaizana, ny hery, zany rehetra zany dia andanitsika rondoa amin'ny fiainantsika. Tena hoe mandany andro, tontolo androntsika dia miaka-marony dia lany andro amin'ny fikatsahana ilay zavatry ny nofo ireny, dia manadino tanteraka ny asan'Andriamanitra, manadino tanteraka an'Andriamanitra. Ka mampatsiahy izy zany arak'izany hoe jereo ny lalako. Sarotra ny lalany fa ny takiny amintsika dia ny fahamarinana. Mitandrina ny didiny tsika, eo ny didy folo izay napetrano antsika. Satria hoy izy ao amin'ny ohabolana toko 7 andininy 1 manao hoe anaka aza manadino ny lalako fa aoka ny fonao hitandrina ny didiko. Sarotra velively ry havana malala ny mitandrina ny didin'Andriamanitra. Omena antsika daholo ny zavatra rehetra iainantsika nataony fitaovana ampiasaintsika daholo ny rehetra reny, kanefa tsy tokony hametrahantsika ny fontsika. Satria rehefa diso miantehitra loatra amin'ireny tsika dia mazava ho azy fa lasa mirohona any amin'ny fiainana ara-nofo. Dia ny fiainana ara-panahintsika zany malefaka dia malefaka. Dia nefany isika raha eto ambon'ity tany ity, ny tanjontsika dia ny hazo ny lanitra. Ka raha ny fiainana ara-nofo no omentsika misy lanja kokoa noho ny fiainana ara-panahy, dia mazava ho azy fa Satana, Losifera, Devoly sy miaramila no mahazo vahana. Satria lasany ny fontsika, lasany ny harenantsika. Tsika nefany Jesosy izay maty eo ambony hazo fijaliana noho ny fanavotana antsika, dia mba miezaka hoe hisintona antsika ho any aminy. Izay ny tanjony, fitiavana antsika no antony anaovany an'izany rehetra izany. Dia izay no takiny amintsika, izay ilay didy mipetraka eto hoe anaka atolory ihany fonao. Nomena antsika daholo ny zavatra rehetra afaka ataontsika, fa izany nefany dia tokony hisy fetrany avokoa. Tsy tokony hibahana amin'ny fiainantsika zany ny fiainana izao tontolo izao, ny fiainana ara-nofo, fa tokony banjintsika misimisy kokoa ny fiainana ara-panahy, izay tena fiainana tokoa. Satria fantatsika tsara ry havana malala fa aorian'ny fahafatesana dia mbola misy fiainana, ary eo no tena manomboka ny fiainana. Koa araka ny tenin'ny mpanao salamo manao hoe ao amin'ny salamo 8:100 andininy 5:100 manao hoe fanilo ny tongotro sy fanazavana ny lalako ny teninao. Misaotra an'Andriamanitra lehibe tsika ry havana malala, mbola nomeny andreo didiny maro be ireo ahafahantsika manitsy ny diantsika, satria tena maro be tokoa ny fandrika. Indraindray raha zavatra eritreretintsika hoe mety, nefa kay mifandiso amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Ka tena hoe manentana antsika mandrakariva handray ny tenin'Andriamanitra. Na dia fotoana fohy ihany aza no anananao dia mizara mamaky ny tenin'Andriamanitra, fa ao anatiny ahitantsika ny lalana tokony hizorantsika, ny didy izay napetranao antsika, dia tena hoe manitsy, mananatra, manoro. Ary dia izany indrindra nanentanako amin'izao toriteny izao, dia ny fatoantsika misimisy kokoa indrindra amin'izao fiainana efa mihasarotra izao ry havana malala. Tena mila miverina amin'Andriamanitra isika, mila mametraka amin'ny fontsika, ny fahatokiantsika an'Andriamanitra, satria anenenantsika aorianao raha toka hoe efa nandritra izay taona maro ny iainantsika izay lany andro tamin'ny fiainana izao tontolo izao tsika. Napetrakantsika tamin'ny haren'ny nofo ny harenantsika, izay lany kalalao hoy ny tenin'Andriamanitra, fa tsy mba any amin'ny harena, any amin'ny fiainana mandrakizay no katsahintsika. Ka dia mbola manana fotoana tsika ry havana malala, aza dia variana loatra, fa tena miatombotra ny fotoana, araroty dia mbola misy ny fahavelomana, fa tsy hananenantsika ny fanarahana an'Andriamanitra. Koa dia misaotra antsika ry havana malala tamin'ny niainona izao tenin'Andriamanitra ny fampizarako taminareo izao. Koa dia voninahitra sy derany natolotro hanao Jesosy malalo. Alleluia, amen. Alleluia, makasitraka azy tsika. Andriamanitra ny amaly fitianao raha nabavy, misaotra indrindra amin'ny tenin'Andriamanitra. Alleluia. Mahafinaritra kely ilay tenin'Andriamanitra raha nabavy rinava dia
tombozitra mitombo fahasoavana, Andriamanitra manan-keram-pahasoavana, amary fitianao ary anandratra anao foana amin'ny androm-piainanao rehetra. Sylvina Dia Arson androany no vitako teto tonga soa. Zina Théoda efa eto foana fa Sylvina Dia Arson zay vao teto de tonga soa Sylvina Dia. Nena Maheny Soa tonga soa mbola tsy de tara loatra ianao Wendy koa tahin'ny Jesosy satria efa hitako tetany izy koa zay mbola tsy voarabako ihany Fabiola Zanakandava efa narabaiko teo Moni tahin'ny Jesosy. Halleluja, makasitraka ranabaviliana de misaotra anareo rehetra ihany koa makasitraka azy satria nareo rehefa makasitraka anjareo de mampahery an-jareo le izy. Halleluja. De zay koa mahatonga raha makasitraka an'izao satria nareo zany mampahery an-jareo androso fa raha ohatra mantsy tsy akasitranareo rehetra izy tsy nety ngamba ny nataoko de kivikivy izy fa isaorana anareo manaiky ataon'Andriamanitra fitaovana ihany koa ao anatin'izany. Anandratra anao amin'ny ambony indrindra Andriamanitra ary karakaranao mandrakariva ranabaviliana de tsy tsaritry ny ampitombo anao Andriamanitra eo ataon'ny solovavany foana ianao amin'ny androm-piainanao rehetra. Artiste ga ozy artiste ga ranabaviliana. Ao ary ranabavy Tody Rahonosoa koa tahin'i Jesosy bolina toko 720 anaka atolory ihany fonao ary aoka ny masonao ho faly mijery ny lalako. Anaka atolory ny fonao. Ohatriny hoe baiko, ohatriny hoe fiangaviana, ohatriny hoe torohevitra. Raha nareo zao mandinika zany anaka atolory ihany ny fonao. Tena fahitanareo zany baiko ve zany hoe atolory ihany ny fonao sa fiangaviana mba atolory ihany moa ny fonao sa torohevitra atolory ihany ny fonao. Ahoana fahitanareo an'izany raha nareo nanontaniana. Hoy izy le tonton zay efa tantariko anareo teto. Ny tonton anay efa minody maro izy eto amin'ny folo eto, eto amin'ny tratrany misy ny folo eto misy soratra ngeza be hoe aniza ny foko, misy sarina fo de iny ateratera aniza ny foko. De tsisy namaly hoe aniza ny foko ny fandrombahana be zany fony tonton, tsisy namaly hoe ana. Misaotra anareo. Ny Erika zao fiangaviana, ny Naël fiangaviana, ny Tojo torohevitra. Reo telo reo ihany zany namaly. Baiko ve fiangaviana ve sa torohevitra. Baiko ozy izy Zanahary ambony Valera. Marina mihitsy aty antsoinanao moa fa fangatahana. Baiko ny Marizô. Baiko koa ny Soameva. Baiko koa ny ranabavy Tody Rahonosoa. Samy afaka mitombina daholo nefa ireo valitenareo reo. Samy afaka mitombina daholo reo baiko. Omeo anany fonao omeo anany fonao. Ieny ary rehefa ity baiko. Mba meo anahy moa ny fonao za tsy ameka. Mba meo anahy moa ny fonao azafady. Mengavo moa hoe za tsy ameo sa ve hoe raha za ianao omena anahy io fonao io. Raha za ianao omena anahy io. Ohatra samy mitombina daholo le izy. Fa zao mantsy ry havana malala. Ny fotsika, ny fiainantsika, ny fotsika io de tsy maintsy misy tompony. Tsy maintsy misy tompony. Tsisy hoe tsisy tompony zany. Tsy maintsy misy zavatra mitoetra anatin'ny fotsika ao.
tsy maintsy misy mandrobaka io. Ny fo no zava-dehibe indrindra. Hoy izy ny ohabolana toko faefatra. Anisan'ny zavatra tova, anisan'ny raha toerana io dia io ny party tena sarobidy indrindra eo mivatantsika olombelona, ary tsika rehetra mahalala fa ny fo no miantoka ny fiainantsika. Afaka tsy mahatsiaro saina ny olona, afaka mety hoe tsy mahatsiaro tena ny olona, fa tsy mbola azo lazaina ho maty izy raha mbola mitempo ny fony. Fa rehefa ny fony tsy mitempo intsony dia velomo. Afaka misy olona tsy miasa tsara ny avokaviny, mety tsy fantatro, mbola mitempo ny fony mbola mety. Misy olona misy tova azo esorina ao anatin'ny vatantsika ao fa mbola velona tsika. Misy zao olona efa anankiray sisan'ny reiny, taloha rond, zao rein sisa. Misy eo zao marary vo, marary rein, dia esorina ny anankiray dia ray sisa mandeha, fa velona izy. Fa raha ny fo no esorina dia tena ratsy. Misaotra anareo mamaly, ny Nelina Rodriguez zao fangatahana, ny Marie Charline koa fangatahana. Dia hitantsika ihany moa ny valiny rehefa avy eo, alleloia. Fa izao ny ohabolana toko faefatra andininy fahatelo amby roapolo dia miteny mazava manao hoe tandremo ny fonao, mihoatra no izay rehetra tokony ho tandremana, fa avy ao aminy no iavin'ny aina. Tandremo ny fo. Dia ahoana raha nabavy Lovely zany tsy misy estomac zany, dia ahoana no andevonana sakafo amin'izany, tsisy vavony zany intsony. Enjana be zany nefa tena misy nefa izany. Misy olona koa efa tsisy pancréas intsony, misy olona tsy misy base. Betsaka zavatra efa afaka tsisy ao anatin'ny vatantsika ao, fa ny fo tsy possible, tsy possible. Misy olona koa novaina fo-kisoa. Reny moa zany dia efa tena tsy hay intsony izay ao anatin'ny olona amin'ireny, fa dia Andriamanitra tsy hay intsony izay hevitra Andriamanitra mahita an'ireny hoe fona biby maloto ny atao anatin'ny olona tena nataon'Andriamanitra mitovy endrika aminy. Fa dia misy olona fantatro maromaro mandeha pile ny fony dia soloina pile isaky ny 5 taona izy isaky ny 10 taona. Hoy ny ten'Andriamanitra tandremo ny fonao, mihoatra noho izay rehetra tokony ho tandremana. Tena raha misy tokony ho tandremanao dia ny fonao, satria io sarobidy ary saropady eo amin'ny fiainantsika. Zao rehefa namalala raha izany mandinika zavatra nantaniko anareo teo matsy dia samy afaka marina daholo zavatra nitenenareo teo. Fa izaho manokana amin'ny mampitory teny anahy, amin'ny mampifandinihako an'ilay zavatra mitranga tamin'ilay anaky telo teo hoe baiko ve ilay izy, anaka atolory ihany fonao, sa fiangaviana anaka mba meo amony fonao, io nge tena mba ilaiko, sa hoe raha izaho ianao menana ny fonao. Raha izany mandinika zaho androany avy teny izay raha izany mandinika ny fandinihako manokana dia izaho mieritreritra torohevitra io, fa sady tsy baiko no tsy fiangaviana. Tsy baiko satria izao Andriamanitra tsy miforce an'izany zany. Andriamanitra zany tsy mba manery ary tsy mba, Andriamanitra dia mamela ny olona mandeha malalaka amin'ny safidiny. Raha baiko dia tena baikoin'Andriamanitra daholo nge rehefa nandefasan'Andriamanitra baiko isika mba tsy hanoty. Fa inona nataon'ny olona? Manota ny olona. Raha nomena, tsy nomena safidy i Eva tao amin'ny sahedena hoe aza raha izaho ianao tsy mihinana io hazo eo voan'ny saha io, fa baiko nomena, fa ny hazo eo voan'ny saha kosa aza hohaninao. Fa inona nataony Eva? Nohaniny.
nefa baiko ny teo. Ary ny fiangaviana indray a ohatrany tsy fiangaviana ilay izy satria zao fiangaviana moa zany tsy de nisy ny ankabetsahana zany raha nijereko a de ny betsaka tamin'ireo nindrona tany amin'ny baiko a de nindrona tany amin'ny hoe torohevitra. Tsy fiangaviana koa ilay izy satria zao Andriamanitra, alleloia, de Andriamanitra foana. Ary Andriamanitra de mipetraka amin'ny maha-Andriamanitra lehibe anazy. Andriamanitra tsy mandadilady amin'ny olona zany. Moa e, mba meo anamony foana hoe. Andriamanitra de zao rehefa malala. Tsy problème an'Andriamanitra ireo olona rehetra maniratsira an'Andriamanitra sy tsy mety manaiky an'Andriamanitra ireo. Satria zao ao an-danitra ao Andriamanitra efa feno poder, alleloia. Efa feno poder izy. Ary ao an-danitra ao tsy ohatra antsika tsika zao raha manao fiderana de tian'Andriamanitra any fa tsika mbola voapetipetiny. Misy fotoantsika avy midera an'Andriamanitra, misy fotoantsika avy mivavaka mbola mandeha amin'izao tontolo zao mbola voapetipetina ny fotsika. Misy fotoantsika mbola tezitra fa ao an-danitra ao misy olo 420 tsy tezitra tsony. Masina tena misy olo masina ao. Misy anjely ao an-danitra ao manome voninahitra Andriamanitra maraina atoandro hariva amin'ny alina tsisy alina tsony raha teo moa fa tontolo ny andro manome voninahitra azy. Ampy an'Andriamanitra io. Isika zany zay mahatonga tsika tsy afaka miampifilafila an'Andriamanitra mihitsy. Tsy ataoko io asan'Andriamanitra io zany aza mba andalena mihitsy Andriamanitra fa tsy ataoko io Tsy tsika zao mihitsy ny afaka itenan'Andriamanitra an'izany. Satria zao Andriamanitra efa misy manao an'izany eo. Isika no misisika. Fa tsy Andriamanitra mihitsy tena eo amoa. I Naël, i Tojo, Maman Valentine, eo mba meo anamony, mba tanaka, mba tolory amony fona hoe. Sady tsy mibaiko izy. Fa amiko manokana torohevitra anaka atolory any fona. Hitako io fona io. Fa tokony atolotra ao anahy io. Fantatr'Andriamanitra fa raha tsy atolotra azy ny fotsika de potika. Rehefa tsy Andriamanitra ny ao de ny devoly. Ary rehefa ny devoly ny ao de potika ny fo. Rehefa ny devoly ny avelan'ny olona miditra anatin'ny fony de misy alahelo de alahelo lalina mitondra ratra-po izay tsy mety sitrana de manonitra de maty ny areti-po nefa rany. Manao gros cœur. Anika na rehefa mamy toaka re de malahelo zavatra be de manao ranomasy toaka. Terena mihaino hira de toritory fo amin'le hira de iny de malahelo olona de mitarika zavatra de maratra. Avy ny devoliny ao de io fotsika io misy zavatra kely. Ary zany mahatonga antsika isika rehefa lasa mivavaka tsy tokony olona mora tezitra, tsy tokony olona mora malahelo, tsy tokony olona mora maloto fo, ary tsy tokony olona mitana lahelo sy mitana loto-po. Raha vao mbola tsy Andriamanitra ny anatin'ny fotsika de mandray andreny zavatra rehetra tsika de mora maloto fo kely de mitazona zavatra ao am-po. De rehefa tenen'ny olona hoe manao nareo sava ve ianao io? Sava ka. Fa ao anatin'ny fo ao inona? Tsy sava. Ary ny fo ratsy io fo io rehefa ratsy ny tafiditra ao. Tena misy olona ratsy fo rehefa ratsy ny tafiditra ao. Reny olona mamosavy reny hoe mpamosavy ny jovavim-beo zay firy zany olona matinareo fa be dia be izy matiny eka. De nareo ve tsy mba malahelo mamono andreo tsy malahelo zay ozy izy. Tiana mihitsy mahita an'iny maty, tiana mihitsy ary tsy maty ny tiana voalohany fa izy le mijalijaly. Asa tsisy sentiment zany. Ny mpamosavy tsisy sentiment aminao zany. Rehefa potehany ianao de potehany. Misy an'ile vehivavy izy hitako tamin'ny Facebook efa ela be izy. Ohatranazy ao ny tarehany izy vehivavy.
sola loby ohatry dia tsisy inona ny atiny voakatra ny mosavy mahafinaritra hoe mahita olona ohatr'ireny mahafinaritra an'dia hoe ny olona ratsy fo mahita an'ireny lamina ny olona tsara fo no malahelo fa ny olona ratsy fo a satroka nahita zavatra ratsy satria efa ratsy ny ao anatiny dia ratsy no mivoaka ao dia ratsy ny tafiditra ao dia ratsy no mivoaka ao tena Andriamanitra rehefa miteny amintsika tandremo ny fonao a mihoatra anao zavatra rehetra raha hitandrina zavatra zany ianao raha hitandrina zavatra ianao dia ny fonao tandremona ny fonao fa io ny tena herinao io andria mahatongan'Andriamanitra miteny anaka atolory ihany fonao fa raha atolotra ao anahy io halleloia raha atolotra ao anahy io dia karakaraiko rehefa hoe miova fo tsika manao ny anina any efa niova fo izy nivavaka izy nanao an'iny nanolotra ny fono an'Andriamanitra izy nanao an'iny ary tsika rehefa miova fo tsy mitombina zany hoe niova fo ianao dia lasa manao halleloia sy amainina sy mivavaka ihany fa ny teo ihany ny teo mbola mikitakita ihany mbola tabataba ihany mbola loza be ihany dia tandremo fa mbola tsy Jesosy ny ao ny olona misy an' Jesosy nanolotra ny fono an'Andriamanitra zany olona falifaly lava miramirandava be fitiavana halleloia vadika olona lasa olona mahafinaritra mahate olona mahate ho tia halleloia miova fo ary rehefa nidahalo miova fo a dia lasa talo izy lasa tsara fanahy kely fa mbola rehefa tsy miova izy mbola dalo fa nandray niova fo izy dia talo kely mahafinaritra kely halleloia androany za teny amintsika rehetrarehetra hoe tonga ny tenin'Andriamanitra zany miteny amintsika manao hoe anaka atolory ihany fonao atolory ihany fonao fa hitako ny atao an'io halleloia hitako ny atao an'io andao atolotsika an' Jesosy ny fontsika io fonao maratra lava io fonao mitahiry zavatra be dia be io misy aminareo reo a zavatra efa tamin'ny 5 taona lasa mbola ao am-ponareo ao zao izy hatramin'izao dia torohevitra ny tonga aminao androany hoy izy Andriamanitra aminao hoe anaka atolory ahy io fa hovideko iny halleloia ho ahitsako ireny zavatra mavesatra manavesatra ny fonao misy olona zao na nisy ratsy anao nanao zavatra taminao mety nanao teny marary taminao mety nanao zavatra tena nanam-pahelo anao dia hatramin'izao mbola ao am-ponao ilay izy dia tadidio fa io raha mbola mitambesatra ao am-ponao tsy mbola afaka handroso ara-panahy mihitsy ianao tsy mandroso ny olona mbola maloto fo tsy afaka handroso ara-panahy satria zao ny tokony hipetraka ao anatin'ny fontsika dia zava-madio zava-masina tokony hitoerana fanahy masina halleloia ny ataonao voalohany rehefa andeha hivavaka ianao dia tsy mianatra toriteny aloha halleloia tsy mianatra toriteny tsy mianatra tsy mbola izay aloha fa ny manolotra ny fonao ho an'Andriamanitra manolotra ny fonao ho an'Andriamanitra ny zavatra voalohany tokony ataontsika dia ny manolotra ny fontsika ity an'Andriamanitra hoy izy ny Deutéronome 4:1-5 manao hoe tiavany Jehovah Andriamanitra eo amin'ny fonareo rehetra ny saina rehetra sy ny fanahina rehetra Deutéronome 4:4 vakitsika 5
Ary tiavany Jehovahandriamanitra ao ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra sy ny herinao rehetra. Halleloia. Anomboka ianao hiara-ndeha amin'Andriamanitra. Za teny aminao, tsy tafalaka ela amin'Andriamanitra ianao raha tsy tia an'Andriamanitra. Ianao mahavita miaraka amin'olona tsy tianao? Ianao hoe mahavita mitazona zavatra tsy tianao? Misy zavatra tefa tsy tianao a? Dia mbola tazominao ka tsy ho anaovanao ilay izy. Tsy ho ampiasainao ilay izy. Tsy tianao ilay izy. Raha te haharitra amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra ianao a, dia aza mbola mianatra zavatra hafa aloha. Fa mianara aloha mitia an'Andriamanitra amin'ny fonao rehetra. Amin'ny fonao rehetra. Ary Jesosy tena niteny. Jesosy hoe izay tiany ray na ny reniny mihoatra noho ny fitiavany ahy dia tsy azo atao mpianatra. Mateo 10. Andriamanitra rehefa haka ny fotsika, rehefa tolotsika azy ny fotsika dia tena tolotra azy manontolo. Betsaka loatra mantsy ny zavatra maka an'io fotsika io. Mateo 10 andininy 17 ilay niteneko teo. Hoy Jesosy, raha izay tiany ray na ny reniny mihoatra noho ny fitiavany ahy dia tsy mendrika ho ahy. Ary izay tiany zanany lahy na ny zanany vavy mihoatra noho ny fitiavany ahy dia tsy mendrika ho ahy. Ary izay tsy mitondra ny hazo fijaliana ka tsy manaraka ahy dia tsy mendrika ho ahy. Izay mamonjy ny ainy no hamery azy, ary izay mamery ny ainy no ny amiko dia ahazo azy. Ny fotsika io a mizarazara. Ny anontanontany zao aniza ny foko izy a dia anontanotinina ny fony. Ny fotsika io mizarazara io. Fa raha tiantsika ny androso, tena androso ho any an-danitra isika, dia andao menam-bogadiny an' Jesosy. Andao atolotra an'Andriamanitra ny fotsika. Izany hoe maninona? Inona moa ny dikan'izany hoe izay tiany ray ny mihoatra noho ny fitiavany, ray sy ny reniny mihoatra noho ny fitiavany ahy dia tsy mendrika ho ahy. Raha vao tsy Jesosy ny tiantsika, raha vao tsy Andriamanitra ny tiantsika mihoatra noho zavatra rehetra, tsy tonga teto kory tsika androany alina. Raha tsy Andriamanitra ny tiantsika, tsy tonga eto tsika amin'izao. Any aminareo any Koweït zao, any Madagasikara zao a, za manokana dia tena sady tahiny tompolo a zinawirda dia nitaky anantenana nirina izy a dia antenantsika ho tonga eo a izy. Halleloia. Tonga soa nareo a. Za manokana midera anareo, mampahery anareo izay any Madagasikara, any Koweït, any Chine rehefa mifandarana amin'ny alina ohatr'izao, ary mampahery anareo any États-Unis sy Canada rehefa mifandarantsika rehefa sabata maraina rehefa commencement. Satria maninona? Izay zao ny lera mety aminay. Fa ho an'ny zareo Madagasikara zao efa amin'ny firy zao? Amin'ny zao efa amin'ny 1:12 alina latsaka, an'izao efa amin'ny 2 alina latsaka. Tsy mora izany. Ary olona tian'Andriamanitra mahavita an'izany, tena miarahaba anareo a. Halleloia. Olona tian'Andriamanitra no mahavita an'izany. Tsaroako foana raha nabavy Maria zao rehefa sabata maraina manao commencement. Commencement antsika manomboka any amin'ny folo sasany any. Zany amin'ny folo sasany zany any amin'ny zareo a, amin'ny 4 sasany any raha tsy diso amiko. Raha tsy diso amiko. Mifoha amin'ny 4 sasany maraina, hanao inona? Hanaraka commencement. Zareo any Koweït? Amin'ny 4 sasany.
misy fanontaniana. Efa voavalin'ny olona rehetrarehetra ny fanontanian-dranam-pavy mampisarandry. Eo eto an-tany a, tsy maintsy misy olona tsy maintsy misy foana ny olona manafotoana antsika na eny anatin'ny asantsika ny tadidinao ty teniko ty, fa ny amin'izay tontolo misy anao any am-piasana tsy maintsy misy ty olona anankiray a izay tsy manao fa tsy zavatra manafotoana anao ao anatin'ny tontolo izay iainanao. Rehefa miditra amina toerana iray nareo dia zao no tadidio. Vao miditra amina toerana iray nareo a dia jerevo fa tsy maintsy misy olona anankiray mahafinaritra be anareo a, manohana be anareo a, tia be anareo, mbola tsy mahafantatrareo dia misy olona anankiray tena tsisy afa-tsy manafotoana anareo na fijeriny anareo vao miditra, tsisy hoe hanana ny vola ianao na naninona fa tonga dia tsy tianao fotsiny olona io. Misy foana izay. Elaka maninana Bavimamy Sarandria zany dia tadidinareo ainy amin'izay toerana rehetra alehanareo, naiza naiza. Mitarika fivoriana ianao ohatra, mitarika olona, ao anatin'ny olona tarihanao tsy maintsy misy izay olona iray izay. Ka izay teneko izay mbola andalam-pahamariana azy mihitsy hoe tsy maintsy misy dia isan'andro io olona io manao izay manafotoana anareo, fa izao ny anaovana anazy, mivavah. Tena hita anatrehany Jesosy io olona io, dia eto am-bavaka fa io na io olona io miala tsy eo amin'ny fiasana misy anao intsony na io toerana misy anao io, na io olona io lasa mifankahazo be aminao, tsy maintsy ray amin'izay, tsy maintsy misy foana izay. Izay zao taloha mifindra trano, vao niditra tao amin'ilay trano zay dia misy olona tena, ka tamin'izany zay mbola mipetraka amina immeuble, hoe immeuble dia misy appartement maromaro. Izay mantsy zao tsy mipetraka amin'ireny zao, zay tsy maintsy efa mipetraka amina, tsy maintsy mipetraka amina trano, amina pavillon, satria noho ny asan'Andriamanitra. Raha izay hoe mipetraka any amin'ny immeuble riavina tsy tapatapain'ny olona amin'ity fandaharantsika efa amin'ny filiale ity. Fa ny tiako tena hoe misy olona tonga dia manafotoana anao, tonga dia miteny ratsy anaty tsy amin'ny antony a, asa izay mahazo azy tonga dia tenenany ratsy a, dia izaho tsy namaly. Tsika mivadika lasa ohatry ny kely sandry rehefa mivavaka, rehefa mivavò a, fa ny sandritsika ny kely, fa ny anatintsika ataon'Andriamanitra ame lehibe. Dia izao tsy ny teny aho. Ny zavatra ataoko fotsiny hoy zareo inona, eviteko ny tsy hifanenanena aminy. Tsy rariko mihitsy izy, eviteko, ialako, dia tsy dia mifanena, tsy dia mifanena. Fa izao koa zany efa izany teny Jesosy a, hitanao io a, teny ratsy an'ny mpanomponao io a, hitanao fa tena manao izay mahafotoana. Fa inona ny zavatra nitranga hozy ianao? Angambany tsy ampy tapa-bolana, niala tao amin'ilay trano, niala tao amin'ilay trano nisy anay io izy. Ary tsy vitany niala tao fa nisy problème, satria izy mantsy ohatry ny mpanamboatra tômôbilina. Efa miala eo ampitantaneta tanteraretana ny tongavan'olona firy indray tonga hoe tômôbilina namboariny tsy nety, nanaovan'olona réclamation teo, farak'izay aingana ohatry ny nitsoaka mihitsy ny ialany teo. Lamina be amin'izay izy tao amin'ilay trano, tao amin'ilay immeuble, fankatỳ aminay daholo ny olona. Ary ny solon'Andriamanitra, misy olona tonga dia tia be anao fotsiny, tsotra izao fotsiny, halleloia, mifankahazo be aminao fotsiny. Etiko tena zany hoe ireny tsy maintsy misy an'ireny eo amin'ny fiainantsika. Fa hiverina amin'ilay tenin' Jesosy teo tsika hoe raha ohatra ozy izy izay tiany reniny na ny rainy mihoatra noho ny fitiavany dia tsy mendrika ho ahy. Ny fontsika rehefa niteny Andriamanitra anakatolory ihany fonao dia atolotra azy manontolo. Aroka ny masonao ho faly mijery ny lalako. Izany hoe maninona? Ny fontsika zany raisin'Andriamanitra dia mifantoka amin'Andriamanitra isika. Tsy atsika tsy tia nininona, tsy tia lasa tsy makala ray aman-dreny. Tenin'Andriamanitra ny teny hoe manaja ny ray sy ny reninao. Fa kosa ny fitiavantsika ho an'Andriamanitra. Ka ninona zavatra ho an'Andriamanitra, mila ho lalina foana ny an'Andriamanitra satria tianao Andriamanitra. Raha samy mampiantso izany ny ray aman-dreninao, avy andao hiara-misakafo, tonga avy aty, nefa Andriamanitra koa miantso anao amin'ny andro fafito. Mitsara.
dia iza ny tianao rehefa Andriamanitra ny tianao dia eo amin'Andriamanitra no misy anao. Alleloia. Za zao ry havako malalako ijoroka avombelona aminareo a. Za tena variana fa za tena be dia be mihitsy zavatra tena tiako taloha dia mahavariana anahy tsy hoe forceko a. Rehefa lasa nivavaka ohatran'izao lasa tsy asa dinidiniko, lasa tsy lasa nisintona be ny foko intsony, lasa diniko tanteraka. Tena betsaka izy ireo, betsaka. Fa rehefa lasa nity an'Andriamanitra dia lasa Andriamanitra, izay misy an'Andriamanitra dia tiako aleha. Misy fety, misy fampisehoana, tiako mijery an'ireny. Ny azy zavatra tena anisany faran'izay tiako mahafantatra ao, mamonjy an'ireny fampirantiana resaka fiarakodia ireny satria ireny ny asako taloha. Mijery an'ireny resaka fampirantiana fiarakodia, ireny ohatra hoe fionana, ohatra hoe misy fionana fiarakodia aty aminay zao misy an'izay amin'ny volana May any. Fionana hitany hoe fiarakodia taloha ireny, ilay talohaloha. Dia fionana ngezabe an'ireny, mamonjy an'ireny, mamonjy an'ireny mitinina ireny tena tiako, tena mahafinaritra anahy fa adiniko tanteraka ilay izy. Raha manam-potoana andehanana amin'ireny a dia anaovako asan'Andriamanitra, nanaovako zary tsy hoe forcena, tsy hoe kory hoe tena lasa asa terivozina be manompon'Andriamanitra, tsia, fa tiako fotsiny hoe manao zavatra ho an'Andriamanitra, mahafinaritra anahako ny zavatra mikasika an'Andriamanitra ao anatin'ny tontolon'Andriamanitra. Alleloia. Teneniko anao fa ny anay ato ny zavatra mandeha ato amin'ny tokantranonay hira fiderana, tsisy miforce anay amin'izany a, fa tena mandeha fotsiny izy tena tiantsika Andriamanitra. Ndao hihaino hira fiderana au lieu dia hijery film na hijery anina, zay zany tsy manao an'izany aza aminay tsy mahazo mijery télé, fa ilay télé mihitsy tsy tianao azy, fa alao mijery hira fiderana amin'ny YouTube. Alleloia. Androany a, raha ny fonao tolotra ho an'i Jesosy androany, torohevitra no menanao. Alleloia. Torohevitra tsara sady mahasoa no menanao androany, atoren'Andriamanitra ny fonao, fa n'Andriamanitra ny toetra anatin'ny fonao. Alleloia. Dia tena iova io fonao io. Rehefa Andriamanitra ny anorantsika ny fontsika, ny zava-nanavesatra ny fontsika rehetra tao a, maivana. Zay taloha dia tena teneniko anareo a, araka ilay teneniko taminareo hoe nahatonga anay boky nitrosy, nisy olona nisoloky efa nijoroka avombelona teto, moa misy aminareo mbola tsy tahinao an'ilay izy. Fa tena ireo olona ireo a, tena nozoniko mihitsy tamin'izany. Tsika tsy mahazo manozona olona, tamin'izany mbola tsy mivavaka. Tena nozoniko mihitsy tamin'izany hoe tena tsara kosa ny nataon'izany olona izany. Vola 4 millions ry havana, nalainy fotsiny ny adana be zao izy tany. Za saika nigatra, za tena nitrotrongotrongoko mihitsy satria nikorosofahana tanteraka ary nitarika zavatra be dia be teo amin'ny fiainako. Dia navezatra tato am-poko foana zany, eny indray aloha tao ary, dia mavesatra mihitsy. Dia misy fotoana ianao mieritreritra ankehitriny dia mieritreritra anazy, ary ny devoly a dia teneniko anao fa ny devoly manararaotra. Raha vao ny fonao mbola tsy an'Andriamanitra dia vesara ny zavatra kely fa angezany anatin'io fonao hoe mahavesatra anatin'io fonao, fofeny lolo-po, fofeny fahatezerana, fofeny fankahalana ao anatin'io fonao io dia mahavesatra. Fotehanao valifaty ratsy fo. Fa rehefa nanomboka nivavaka, natolotra an'i Jesosy amin'izay ny fo, dia zava-mahafinaritra angery havana dia izao. Rehefa natolotra azy ny fo dia namboariny. Halleloia.
ary rehefa namboarina dia tena vita tsara, manomboka ame tsara, dia zay zao teneniny anareo mihitsy rehefa mivavaka izay, mivavaka ho an'ireny olona ireny. Mba manahoana ary zareo a, mbola sanatria mbola misoloky olona ary ve zao le olona nisoloky anay ireny? Zay tsy manana lelo amin'intsony. Tena marina efa tenenainareo teto ary izany. Fa tena sady tsy manana lelo amin'ireny olona ireny intsony izay, izay seka nahapotika ny fiainana efa nahapotika mihitsy moa e. Fa tena marina ary mbola misaotra an'ireny olona ireny izay. Fa raha tsy ireny olona ireny tsy hitanareo teto ohatr'izao izay. Alleloia. Raha tsy ireny olona ireny, 5-10 taona, 9-10 taona lasa nanao anay tahaka ireny, tsy ohatr'izao ny fiainanay. Tsy lasa mpanompon'Andriamanitra ohatr'izao zahay. Alleloia. Dia tonga ny famelan-keloka, namela izay. Mela tanteraka. Andriamanitra no nahatonga an'izao a. Zao tao anatin'izany no natonga ny anolotra ny fony ho an'izao, fo tena rotorotiky ny ady, fo tena rotorotiky ny problème, rotorotiky ny ranomaso, ny alahelo-po rehetrarehetra. Ny fotsikitinga ary avako malalaka ka tena teneniko anao mihitsy hoe fo ratsy e. Ary io tsisy nandray io raha nomentsika nataontsika varobobe ny an-tsena. Fo efa potipotika sady maloto ny ravarava. Fa mbola ho izany n'Andriamanitra hoe anaka atolory ahy io. Mety hitentsika ratsy be izy ato Andriamanitra, atolory ahy fa aiko io. Halleloia. Andriamanitra rera manaiky an'io fotsika ratsy io. Androany za miteny aminao, andao atolotra azy. Efesianina toko 5 miavaka iko aminao, andininy 17. Andininy 17, Efesianina toko 7:17. Ary noho izany andohalehako amin'iray izay azoan'ny fianakaviana rehetra ny an-danitra sy etỳ tany anarina, mba homeny anareo araka ny reniny voninahiny, mba ho hatanjahina fatratra ny fanahiny, amin'ny fanahiny ny toe-panahinareo, mba hitoeran'i Kristy ao am-ponareo amin'ny finoana, mba hamaka siorina mafy amin'ny fitiavana ianareo, mba haizanareo mba amin'ny olona masina rehetra mahafantatra tsara izay sakany sy ny lavany ary ny aviny sy ny alaliny, ary malala ny fitiavan'i Kristy izay mihoatra no fahalalana, mba hamenona anareo ho amin'ny fahafinon'Andriamanitra ihany koa. Alleluia. Ataovy izay hahatonga ny Kristy toetra ao am-pontsika amin'ny finoana, ka hamaka siorina mafy amin'ny fitiavana isika. Raha ny devonina anatin'ny fon'ny olona, dia ratsy fony olona, ratsy daholo ny zavatra eritreretiny, ratsy daholo ny zavatra avoakany. Rehefa Andriamanitra mitavitra anatin'ny fontsika, inona moa mahatonga antsika manao gamaliela? Inona mahatonga antsika manao gamaliela? Misy fo antra aty anatintsika, misy fitiavana ny hafa. Tsisy havantsika naray ary reny olona nomentsika bodofotsy sy nomentsika sakafo sy nomentsika fitaovam-pianarana sy nomentsika akanjo mafana ireny. Tsisy havantsika ireny naray ary. Fa ny tsy havantsika ary dia maninona tsika? Misy fitiavana ny hafa. Satria maninona? Satria hanolotra ny fontsika ho an'Andriamanitra isika. Androany ianao raha mbola tsy hanolotra ny fonao ho an'i Jesosy, dia atolory. Raha tianao hilamina ny fiainanao, miainga avy ao anatin'ny fonao ny zavatra rehetra. Miainga avy ao anatin'ny fontsika ny zavatra rehetra. Torohevitra nomen'Andriamanitra anao androany. Raha zahay ianao, atolotra azy ny fiainanao, atolotra azy ny fonao. Raha atolotra ho azy ny fonao, dia izy ny karakaranio. Mety hozana hoe fotsy dia maka izy ity. Halleluia. Meo an'Andriamanitra dia fantany zavatra tokony atao amin'iny. Ho karakarainy ny fonao, ho tefeny ny fonao, fankalana anatin'ny fonao sy ny fitiavana. Rehefa ny fontsika nomentsika an'Andriamanitra, dia miova ny fiainantsika. Mety mpiteny ratsy ianao taloha, fa nomenao an' Jesosy ny fonao androany, ho mpitory teny vavanao mipesipesina ny teny ratsy hatramin'izay io.
toriteniny farany ianao tia mankahala olona sy tsy manam-pitiavana io olona hoanitra olona ianao halleloia ary na de misy manitsy ratsy anao azy de hovarinao tsara satria naninona satria ny fonao nomenao an'Andriamanitra ka androany a de teteny aminao hoe torohevitra nomenanao androany afakoziny hoe za tsy amme foko tsy omeko an'Andriamanitra zany fa tsy hanam-piadanana ianao ary tsy hanam-pifaliana halleloia atoloan'i Jesosy ny fonao tsy maninona zay tahan'ny fonao ao am'izao misy aminareo reo a vesarana alahelo na de amin'ny vadinareo ary vadinareo ihany a anananareo alahelo efa nataonany androany te ho délivrer am'izany ve nareo te ho délivrer amin'io alahelo anaty ratsa-po mitondra fahakalana mitondra foaziny hatrany anatin'ny sainareo any ny souvenir ratsy rehetrarehetra am'izay androany atolory an'i Jesosy io fonao io androany fa tena to de délivrer ary androso ny fiainanao olona lasa mahay mamela heloka ny hafa ianao olona lasa mahay tia ny hafa ianao na de ny tsy tianao azy na de ny fahavalonao azy tsisy tany natoe-pohatra an'i Jesosy raha mbola olona teto tany fa ny azy na fahavalony aza de omeny hanina satria maninona ny fony efa an'Andriamanitra de androany a atolory an'i Jesosy ny fonao de rehefa atolotra ho azy io a de ho atao inona io ho tefeny a ho mendrika anazy ho tahiny tompany a isika tsirairay avy eo an'i Jesosy ny fonao fa izy a anefy a aneo no anolotra fotsika ho tefeny Jesosy tsika ao anatin'izany izy zany halleloia
raha antsika bavaka izany toriteny zany ravana malala torohevitra mahasoanao nomenanao anatin'ity fandaran'ity androany dia ny tokony hanoloranao ny fonao an'Andriamanitra. Halleloia. Raha atolotrao an'Andriamanitra io fonao io dia Andriamanitra hitoetrao dia tsy manana toeranao tsony ny devoly satria feno ny trano. Halleloia. Feno ny trano, fenoen'Andriamanitra ny trano ny fonao. Alao Andriamanitra hitoetrao, alao izy hiasa ao, alao izy hanorom-ponenanao. Fa raha Jesosy no mitoetra ao anatin'ny fonao ry havana dia ho hitanao fa fitiavana ny anjaka ao, dia ho lasa olona manan-karena fitiavana sy fiantrana sy ny sisa rehetra manaraka an'izany ianao. Azonao atao mihitsy manana ny miova fo androany, azonao atao mihitsy manana fo tena miova androany ry havako malalako, tsy amin'ny alalan'ny ezaka ataontsika fa amin'ny alalan'ny fanomezantsika lalan'Andriamanitra hiasa ao anatin'ny fontsika. Andao atolotra azy, tsy manery anao Andriamanitra androany ary tsy miangavy anao koa izy akory, fa manoro hevitra anao izy hoe raha zany sahala aminao dia meko an'Andriamanitra ny foko. Halleloia. Manaovy ianao tahaka ny rantan'ilay Maria Charline io, samy manolotra ny fontsika rehetrarehetra androany. Raha Jesosy ataonao manjaka anatin'ny fonao, tsy afaka anao nininina, tsy afaka anjaka ao intsony ny devoly. Tena teneniko anao zany. Vesaran'ny devoly alahelo ny fonao, vesaran'ny devoly lolo-po ianao, avy ao anatin'ny fo daholo zany rehetrarehetra zany. Dia lasa feno alahelo ny fiainanao, maratra fo isan'andro ianao, tsy mendrika anao zany, tokony ovo zany. Halleloia. Tokony ovo zany. Atolory ny fonao androany, atolory fa efa te hiova fonenan'Andriamanitra, efa te hidina eo avy eo amin'ny seza fiandrianana izy dia hakatoeranao am-ponao, efa te hamaka ao am-ponao Jesosy. Atolory ny fonao amin'ity androany ity. Mety ratsy ny fotsika io mety maloto ny fotsika io fa androany Andriamanitra mbola miteny aminao atolory hafa tsy maninona, atolory fa tiako io, atolory fa azoko vaina io. Halleloia. Anovany fiainanao mihitsy ny anezany fonao hidiran'i Jesosy zany. Dia ataon'Andriamanitra tahaka ny anabavy mami ianao omeny fo madio ianao, dia tena hoe hiova fo ianao, tena hoe hiova fo tokoa, hoe solona le fo ratsy teo dia solona fo tsara. Halleloia. Misaotra Jesosy misaotra anao zay Jesosy tamin'ity fotoana androany ity. Misaotra anao indrindra zay raha tonga tokoa ny fotoana na mangina maray teto tamin'ity androany ity, ary mahatonga Jesosy fa vorainy ny tsirairay avy, vorainy ny tsirairay avy zany afatra zany. Jesosy malalo, ndreto ny fony rehetrarehetra atolotra ianao, anjakao, hitoero. Jesosy eo mitoera mihitsy. Okenao hanorom-ponenanao anatin'ity fona ity, okenao tena hanorom-ponenana anatin'ity fona ity. Maratra loatra izy ao Jesosy maloto loatra izy ao Jesosy mavesatra alahelo loatra izy ao Jesosy midiranao anatin'ny foko, midiranao Jesosy ao anatin'ny fonay,
midiranao anatin'ny fonay Jesosy aho dia sasao zahay. Halleloia. Diovy ny fonay mba hahatonga anay ahitanao. Diovy ny fonay mba hahafahanay mahitanao. Saotra Jesosy aho. Saotra re Jesosy io. Raha ianao anatin'ny fonay dia ho maivana. Amin'ny fo madio nanomponay ianao. Amin'ny fo madio ny tiavanay ny hafa. Amin'ny fo madio no itenenanay. Amin'ny fo madio no ietsehanay. Ianao rery ihany afaka miditra manao an'izany Jesosy eo amin'ny fiainana. Saotra Jesosy. Saotra raha eo. Diovy ary ny fonay. Idiro atsehatra. Dia amboary Jesosy. Halleluia. Dia hitanao a Jesosy sy ny ositrao. Aina Jesosy. Diovy ny fonao raha tia hitan'Andriamanitra ianao. Ivavaka avy hatrany ary napasika erika amin'izao fotoana izao. Ivavaka avy hatrany ary napasika erika amin'izao fotoana izao ivavaka ao amin'ny firenena. Pain Jesosy pastera dia Pain Jesosy tika mpiray avy izay manaraka fitapaka vavaka fiangonana fiara ity dia rehefa vavaka sika amaranana fotoana sy ho an'ny firenena. Dia Andriamanitra iray tsara indrindra mbola befisaorana anao indray izay amin'ny androany ity mitera mankalaza ny anaranao, manome voninahitra ny anaranao Andriamanitra satria lehibe tokoa ny fitiavanao anay, lehibe ny famindraponao satria mbola mifamindramponao no mbola ahafahanay mifampivoloreto, mbola ahafahanay indray mihaino ny hafatrao, mihaino ny teny mamy izay nampitondra ianao mpanofonao Andriamanitra dia tena nakasika amin'ny fonay tsirairay avy tamin'ity an'ity Andriamanitra
sady nampianatra anay na nitsy anay na nova anay dia isaoranay ny anaranao Andriamanitra ka androany dia Jesosy tena hoe te-hilaza efa tena tianao dia tia izay dia Jesosy manolotra ny fonay tsirairay avy rehetra izay nanaraka izao fotoam-bavaka izao dia Jesosy tena tolotra ianao fonay mba tena ho anjakanao mba tena hitoeranao mba tena ameno tenanay ianao Andriamanitra dia fenoy ianao izay Jesosy malala fa mangetahetanao izay tsirairay avy rehetra Jesosy ary inona mbola loto fota ato anatin'ny fonay tsirairay avy androany Jesosy mangataka ny ranao izay tena hoe hanadio anay tena dioko izay Jesosy manana fo madio mendrika anao manana fo tena hitoeranao Jesosy malala satria ianao fa nitoeny raha te hadio fo izay dia tena raha te hitanao izay dia mila manana fahadiova-fo aloha ny fonay aloha mila madio izay vao afaka mifandray aminao sady tsy afaka mahita ny fanatrehanao izay Jesosy raha mbola miteny loto ato anatin'ity fonay ity ka androany Jesosy amboaro ny mombanay amboaro ny fonay mba hanananay azany fo madio izany mba hanananay fitiavana Jesosy mba aizanay mizara fitiavana satria ao amin'ny fonay ihany no ahafahanay mitia ny hafa ahafahanay mitia anao Jesosy malalo dia izany angatahanay androany dia misaotra Jesosy tamin'izany teny tamin'izany ka ny angatahanay fanainao masina mihitsy ny tena hikasika anay any anatin'ny fonay lalany ranao tena nadio anay korina any anatin'ny fonay any mba hanananay ave fo mendrika anao Jesosy malala satria araka ny tenao teo hoe anaka atolory any fonao dia tena hoe atolotra ianao tanteraka ny fonay Jesosy malalo dia mangataka ny fanainao masina izay mba tena ampitoetra amin'izany teny izany atao fonay mba ho raikitra atao anatin'ny fonay tanteraka fo ny teny rehetra tena nampitondrainao mpanomponao androany dia tena teny mamy hitoetra ty anatinay tsirairay avy dia misaotra Jesosy malalo misaotra indrindra ary ny angatahanay Jesosy dia ianao koa mbo hanao an'izany amin'ny firenenay amin'ny tondram-bavaka manokana izay firenenay amin'ny androany ity Jesosy malala fa mbola feno loto koa izany firenena izany mbola manana fo maloto ihany koa ny vahoaka malagasy Jesosy ka androany Jesosy tena hoe ahidina ao amin'izany firenena izany ny fahadiova-fo Jesosy ka sio ny vahoaka malagasy mba hanana fo madio mba mendrika anao ary akatoanao hitandrina ny didinao fa izany Jesosy ny mahatonga ny firenenay ao anatin'ny aizina ao anatin'ny fahantrana ao anatin'ny ady lava ao anatin'ny korotana tsy ao anatin'ny tsy fandriampahalemana satria tsy manana fahadiova-fo tsy mainty tia ny hafa izay Jesosy malala ary tsy mainty tianao izay fa mitady fitiavana hafa foana mitady hanompo Andriamanitra hafa mametaka ny loto fo ao anatinay izay vahoaka malagasy Jesosy mahatonga ny firenenay mbola tena hoe ao anatin'ny fahantrana lalina ao anatin'ny olana maro dia mangataka izay Jesosy hanindra fonao mangataka izay fanainao masina tena hibitsika hikasika amin'ny fony vahoaka malagasy mba tena hifoara-panahy hitodika aminao hametraka ny fiainan'izy ireo ampelantananao Jesosy ianao mijery manokana misy ambatan'olona misy isakambaratonga Jesosy malalo na any amin'ny hôpitaly izany na any tokantrano maro samihafa Jesosy tena hoe io resaka fo io Jesosy mahatonga fisaraham-bazana mahatonga ny mosavy mahatonga ny korotana mahatonga ny fifakalana fa fandirana Jesosy dia tena hoe hidiro mihitsy ny fon'ny vahoaka malagasy tsirairay avy ny tokantrano rehetra Jesosy tena hoe alamino amin'ny alalan'ny rahanao amin'ny alalan'ny famindrafonao Jesosy malala ny angatahany amin'izany mba ho tonga firenena feno fiadanana ao izany firenena izany fa tena anjaka ao ny fifankatiavana fa mbola maro ny fiatsaram-belatsy ao Jesosy malalo hijerezany koa Jesosy ireny fianakaviana ireny mba tena hitoraka aminao hitodika aminao hitandrina ny didinao ary ianao hijery manokana ny fiainan'izy ireny Jesosy eo koa Jesosy ireo mpitondra fivavahana dia mbola entinay sanatreanao mba tena hanompo anao tokoa amin'ny fo manontolo ary tena hitandrina ny didinao sy hampianatra ny didinao amin'ny mpino rehetra amin'ny kristianina rehetra fa tsy hoe ho mpanaratra ny rano fotsiny izy rehefa tena mpakatony teninao Jesosy malala dia izany angatahanay Jesosy mba hanjakanja fitiavanao izany ao amin'izany firenena izany dia matoky izay Jesosy fa tena hoe mihaino vavaka ianao ary hijery manokana izany firenena izany ianao ary hijery manokana anay tsirairay avy izay mihaino teto ianao Jesosy malala satria tsisy disan-jaro izay fa sady tsy miala maina izay teto fa tena nahazo fahadiova-fo nahazo fifaliana nahazo teny mamy nahazo hery indray entinay mamakivaky
antialy sy apitsinay dia raha andeha atory zay dia toy dia tena apetraka teny am-pelantrananao zao aly zao mba tena hoe anananay toromaso feno fiadanana, anananay toromaso feno filaminana ary raha tokoa maraina zay dia tena hoe ifo ampilaminana avokoa ka mihina zay lotokoanay hatrizay dia toy dia ho adio avokoa zany raha miala eto izay dia misaotra indrindra dia toy tamin'izany teny man'izany dia amin'ny anaranao mankatanay zavavaka izany dia voninahitra ny anaranao alleluia amen. Alleluia. Misaotra betsaka ny ranabavitsika erikatsika tao anatin'izay vavaka matsiro izay netiny teto zay vavaka ny firenena dia misaotra antsika rehetrarehetra any koa nahatrany hatramin'ny fana fa tapitra eto moa fandarantsika. Misy verset anankiray tsaroko tampoka dia mba tiako vakianao izy tia etintsika mody. Alleluia, etsika matory araka teko taminao hoe Andriamanitra tsy hoe manery antsika fa manoro-hevitra antsika izy kanefa koa randroano resy lahatra hitondra ny fonao eo anatrehany ary anaiky meny fo vaovao dia hoy ny tena Andriamanitra ny amin'ny obolina toko 7:20 andininy 5:10 vakiako aminao manao hoe mba mario am-baibolinao izy ity obolina toko 7:20 andininy 5:10 manao hoe anaka raha endro ny fonao dia ho faliko ny foko dia ny foko ho ny ten'Andriamanitra. Eno ravoravo ny fanahiko raha miteny marina ny molotra ao aoka tsy alina ampalota ny fonao matahorany Jehovah mandritry ny andro. Alleluia. Ho ny ten'Andriamanitra raha endro ny fonao dia ho faliko ny foko ary mitsindry mihitsy ny foko. Tianao zay hafalin'Andriamanitra anao meo azy ny fonao endro io anompoen'Andriamanitra mandehana amin'ny fo matahotra an'Andriamanitra amin'ny fo feno fitiavana amin'ny fo endry dia ho faly aminao Andriamanitra. Fa mitahin'Andriamanitra rapitsika meo neto indray rapitso moa fandarantsika farany amin'ny terinandro ity ny fandarana vavaka fiambenana ka manasa anao indray rapitso fotoana ray rahantsika indray amaranantsika ny herinandro. Fa mitahin'Andriamanitra ny fiarahantsika eto ny tapitra fa tsika dia afaka mbola mitoy miaraka foana raha miditra amin'ny site web anay Kiradio anao dia maheno toriteny ohatr'izany foana ianao miaraka amin'ny hirahira mandritra ny tontolo andro hatramin'ny alina naiza toerana misy anareo na any Canada nareo na any États-Unis na any Chine na any aty Europe na any Madagasikara dia rehefa mihaino Kiradio nareo dia tsy tapaka mihitsy fa misy foana mandeha andro aman'alina isan'andro akiradio.radio12345.com averiko akiradio.radio12345.com nafahanareo mihaino ny ojapeo Kiradio fa rehefa ny anambavy Angela io zao ny lien rehefa aveo afahanareo mihaino misy totezaky ny adiny telo amin'ny 1:07 maraina dia amin'ny 1:07 misy toriteny foana dia mahereza sa mety hain'Andriamanitra tontolo andro mahafinaritra be ny tontolo andro zao rapitso ho atrehanao alina mahafinaritra ity alina ity vitanao ain'Andriamanitra mahereza daholo tsika tsirairay avy. Misaotra anao nahatrany hatramin'ny farany dia misaotra antsika rehetra nandray anjara ihany koa voninahitra ny ho an'Andriamanitra. Halleluia. Amen. Mahereza daholo.